Ny fiainan'olona etsy tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be ny mpanakora. Za ihany tompoko le niantso teo avy aty am Bianco. Dia nino? Dia maninona? Hay, hay, miresaka moramora madama fa. Nareo Bianco zany dia zao fotsiny zavatra teneniko anareo e. Tsy aleo miandry miandry an'i président Hery miala nareo vao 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 miantso anazy. Nareo fantatrao fa ampiasan'ny mpanohatra. Izao efa efa eo efa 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 misy mpanao gazety miantso ahy eo e. An? Sao dia tsy fantatrao ny zavatra ataonareo. Aleo miandry président miala vao miantso anahy nareo. Zay fotsiny teneniko anareo. Hitan'i madama. Hitan'i madame Claudine. Hitanao. Manao an'ilay asa izay. Tsy miady aminao anie ianao madama. Hitanao, le mihaona Ny anay manao asa zay de tsara angamba tsika mihaona. Sao dia afaka mihaona? Ah, tsy hakanao zany. Tsy hakanao zany zay madama fa anao olona manan-kaja be. Olona manan-kaja aloha tsy alaina izany fa miresaka aminao ny tianay. Sao dia mba tsara ny mihaona hoa madama fa le izy anie resaka asa e. Mihaona sy miresaka ny tsara madame Claudine. Izay tsy misy hoe masaka sy masaka. Hein. Ny angatahanay Ny angatahanay madama mba hihaona aminao raha afaka ianao fa Na ohatra hoe aty amin'ny birao na any amin'izay birao tianao ange dia manatona izay e. Satria Ah le izy tsy resaka fanoherana fa fanadihadiana io dia mba mila fanazavanao zay. Hitanay io fa zay mihitsy anie ny ilana anao e. Hanao fanazavana. Aiza moa Claudian? Ka efa mahazo anao ve zay dia mbola ho any kosa fa tsy aleo mba mihaona e. Fitiavan-tanindrazana no mampiasa anay fa sao dia mba afaka mihaona aho na androany na Androany na rahampitso sao dia mba manana fotoana ianao malalaka kely. Ah, tsy tsy mifandray amin'izany le asa madama fa tena mitety fotsiny io. Ka raha tonga any zay dia raisinao zany? Eny e, dia afaka mandray anay ve ianao raha makany zay zao? Ah, ka ianao miteny hoe any Iavoloha nge dia hanatona zany zay fa tsy olana madama. Aza miteny ratsy moa azafady madama. Resaka mpitoniana anie ny aty ka. ataonay io. Inoako angamba fa samy mitady ny marina. Dia tsy afaka mandray anay izany ianao androany raha na mankaty amin'ny biraonay afaka raisinay koa. Eny ary e. Ataonao inona ny carrière-nay? Ah, eny ary e. Ah ah. Ah. Ka sao dia mba afaka mihaona hoa? Ianao mantsy ohatran'ny sendoatra be fa zavatra resaka am-pilaminana anie. Ny fiainan'olona-tsy tsy vita mora. Raha vao solafaka.